Dia teo moa izany ny fahasahiranana isan-karazany an, dia izao vao afaka nitontona kely teto an. Dia ity izany mba misy anjara biriky kely an, atolotra ho anareo an. Ok DJ. Mijery sociologue be izy ity satria isika moa izany samy sociologue daholo an. Ok. Fanajana ho an'lah. Tanàna iainako, tanàna maloto, tanàna tsy madio ny anatiny ny ivelany maloto, ny anatiny olana ny ivelany maloto tsy madio, ka raha mirapy aho dia tsy ho an'iza fa ho an'io tanànako io, raha mirapy aho dia ho an'ny sasy kely, ho an'ny zokibe kosa tsy mena andraikitra izy hiseho hilaza hitabataba, fa tsy ny ditra zany ao anatin'ny ankavia, satria raha misy ny haintsohaintso dia ratsy eroa fa tsy dia ratsy aty, nefa ny rap dia mba natao hanafarana hilazana ny marina te hilaza ny tsy rariny, hilaza ny tsy mety. Ka hanatsara ny tanàna ny lahy, ho fiainan'ny manodidina ny lahy. Nanisy nampitso ny lahy lesy ka zay mifangaroharo zay ny antony anaovako azy. Be loatra ny loto anatiny ka mila fandiovana, mila fandiovana daholo zany ny tanàna kely any zandriko ny rapin'ny lahy zay no niataksa ho anah ny rap hosorina nefo nanindry hanaitra ny lahy zay nisy amiko fa ny maso antenako fanajana ho an'ny lahy zay ny ahy rap fanajana ho an'ny fanajana ho an'ny manodidina ahy. Fanajana ho an'le mpihaino ahy, fanajana, fanajana ho an'izay rehetra rehetra sendra maheno ahy, cheer, zay lesy, cheer. Midadasika be ny tontolon'ny rap sy slam. Vaste be daholo a. Fisaorana lehibe zany ho antsika rehetra izay tonga teto. Sy ny fijery avokoa ary raha ho anao manokana dia aiza ho aiza ary ny lalanao ao anatin'ny Cheer. Ho aiza? Aiza ny lalana tokony ho tiavin'ny olona? Aiza ny lalana tokony ho tiavina raha toa elah kobon'ny olona? Aiza ny lalana raha toa ka enjin'olona lôbon'ny lahy tolona aiza? Aiza hozy elah? Ho any amin'ny revirevy sa tsia elah efa tsy tara sa? Handrava ny tsôva kely ny tanàna f'efa kobaka ny tara sa? Hiodina ho hitan'ny olona fotsiny ho eny amin'ny fiara? Marobe ny lalana aia? Aiza ny lalany raha tara? Izay misy voafetra anatin'ny lalàn'ny ala tsy voasary, voafehy anatin'ny lalànany, voafehy anatin'ny mahitsy, voafetra anatin'ny mety amiko satria kôpy avaintsy roa ny lalana nindramiko, lalana noraisiko, ka ny haintsohaintso dia tokony ho azy izay tena izy ihany, tsy natao amin'ny fôpla na mitovitovy fa izay misolo tena an'ilay tena izy ihany, ny haintsohaintso revy, tsy hoe te halaza elah dia mirafy dia izay nataonao hoe Ok. Lyriciste miantso ny penina DJ Ty vazo iray ty a atolotra ho antsika rehetra rehetra izay anisan'ny vazo natoy izaho ohatran'izao a mba hiantso kely an'i Double N a hanampy anah amin'ity son ty. Ok Double azafady. Mbola miaraka amin'ny Slam izay vahinintsika ihany ianao ankehitriny. Ok. Ok ary e. Mbola ho tohiziko ihany moa izany izy ity a, mandra-piandry an'i Jerry. Fa ohatran'ny tsy tazako eto le. Tanàna no asiana kôzy. Ok. Manana fomba fijery ve ianao? Mandroso ve izany rap izany ho anao sa ahoana? Efa mandroso. Azavao ty efa tara aloha le hoe mandroso, ino ty hoe mandroso? Mandroso ve efa henon'lah efa nianaran'lah? Mandroso ve raha tonga iantsoan'ny olona foana ny anaran'lah? Mandroso ve raha tonga tsy jerin'ny kil ny rapon'lah? Mandroso ve raha tonga lalaovin'ny kil ny ain'lah? Asa, raha ny mandroso aloha dia tsy koviko loatra, mandroso maso makany aloha, ny antsika anefa mandroso mihitsy, taloha jerenao adino na very jeriny isan'andro, ezako ny miala ny taloha fa tsy mampandroso ny taloha, taloha raha misy mirongatra hijoro ety hafa ny kil. Zao ialahy ty hafan'ny olona nefa tsy hitako hoe aiza ze vokany. Tiako misy ray. Mandroso ve lah raha mebe ny saosy? Mandroso ve lah raha mahazo manajeo ny paosy? Anefa na tany tara voarakitra ilah mitady famatorana any kely lah fa hivarotra vary foko. Momba an'lah, lotoan'lah. Mandroso ve? Mandroso ve lah rehefa lasa fitaovana? Rehefa lasa hitam-paritra? Mandroso ve rehefa be mpividy ny baoman'lah? Asa, fandrosoana ve zany? Mandroso nefa vao faty. Raha ny mandroso ny hoe tsy maintsy hoe zay de zay zany. Mandroso zany. Kanefa ny jereo fa ny tanànan'ny lasa no rava ka aiza ho aiza le hoe mandroso. Mandroso ve rehefa mifamono olona ka mifanafy ny mpilalao. Mandroso any amin'ny faharavana be ny mandroso. Mandroso any amin'ny fanolofana bizina be ny mandroso. Ankoatr'izay, ity ho antsika rehetra. Mandroso ve ny rap raha tonga tapitra ny valiny amin'ny revy ny ghetto daholo ny salle. Vehivavy kely eto amin'ny tanàna, tsy haiko ve lahy malala. Mandroso ve? Zay ve ny mandroso? Mandroso ve sa fiangonana hozy ialahy no mivadika ho fandrosoana? Ok Slam, mazava izay.